Gasy Rakoto. Cool FM nanolotra ho anao. Sorona. Tantara mitohy nosoratan'i Ditra hovelomin'i Tapa-borona. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa ary Soa Faniry. Mandray feo, Mino Tiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. O ry Hasina a! Fa inona ihany no mbola ataonao ato fa tsy tara ve e? Ok aloha fa mbola tsy hitako ange ry neny izay kiraro anaovana e! Kiraro firifiry koa lazaina hoe tsy hita fa ianao ity hoa a! Shii, firifirin'i neny ahoana koa, ireo ve dia betsaka? Sady le mifanaraka amin'ity pataloha ity mihitsy no tsy misy ko! Ee, le pataloha re tsy ity soloina raha izany a! Humm! Andeha le tennis mena iny marina ny anaovako! Mety be zao iny ko! Menamena inona? Le an'i Zina ko! Hein! Dia tsy te hiady amin'i Zina amin'izany aho ry Hasina fa ny anao anaovana a! Shii! Oviana niady tamin'i Zina koa ary neny fa neny koa izany? Humm! Tena iny mihitsy ny anaovako ka! Za koa nge no tonga alohany e! Tsy fantany akory iny hoe nanaovako. Raha tsy neny angaha no hoe hiteny azy ihany. Dia rehefa miady izay a! Dia neny no nampiady olona ko! Hum! Mahita atao mihitsy ianao ity ka! Jeren'i neny anie e! Mety e! Hum! Efa tsara re fa mandehana amin'izay e! Eny ary ko! Lasa aho! Bye bye neny! Endrey tsara e! Ndrô, lehibe atao ihany ilay zanako. Eii, inona moa no hoe lehibe fa araka ny itombony no mahamafy ny ady. Henjana ny famelomana sy ny fitaizana. Ny tena mpitondra tena rahateo. Ny havam-bady nialangalana, ny fanananay aza no nararaotiny rehefa maty ny dadan'izy roa vavy. Ny havako indray sady lavitra no tsy manan-komena. Vitako izay ve moa tsy ho vitako foana e! Hitako miha sarotra ihany ny ady eto satria efa miha mitady zavatra isan-karazany izy ireo. Efa anatin'ny taonan'ny miala sakana rahateo koa moa, indrindra i Hasina tena mitady ho be loha sy mihanta loatra. Eny e, izy aloha hatramin'ny mbola kely no efa hita hoe mihanta kokoa e! Eh, ankinina amin'Andriamanitra fa raha herin'ny tena tena tsy vita ka. Aa, ary aleo amin'izay koa handeha hiasa ka. Ndry, nga voky sahady ndry? Tena mbola noana be mihitsy aho fa tsy. Ko ny tsy hohanina? Ka tsy tiako le laokako. Hum, hatramin'ny oviana koa ndry no tsy tia karaoty sy ovy? Efa laokantsika foana ary izany ko. Efa hatramin'izay ihany tsy tia e! Fa niaritra fotsiny. Izao aho efa tena leo be kosa ka! Mba hividiano laoka hafa any ry Neny a! Laoka hafa amin'ity andro amin'ny valo alina mahery ry Hasina fa any aloha io a! Ianareo kosa e! Leo izany hahatory nono ao ko! Misy siramamy akia ao a! Izay ary atao laoka rehefa tsy tia an'io ndry e! Laoka tsara be izany ko! Tain! Ko raha tsy zazakely ko hilaoka siramamy. Raha tsy zazakely ve hidongy an-kanina e! Ko raha zazakely aho dia zazakely mitovy amiko koa izany ndriko. Tsy elanelana fito minitra fotsiny moa ry neny sa firy no nahaterahanay e? Sady tokony izaho koa nge ry neny no zokiny fa aiza koa nisy an'izany hoe izy teraka voalohany indray hono ny zandriny. Dia tsy haiko retsy fa zany hono ireny kambana ireny ko! Zany daholo. Shi! Aza miady ho zokiny akia fa zany zoky zany tsy miaingitraingitra anona a! Ngamba ry neny ny mahatonga an'izany dia hoe ny zokiny niteraka faharoa satria izy no nanosika sy nanampy an'ilay zandriny hivoaka a! Izay no maha zoky azy. Matanjaka kokoa dia manampy ilay zandriny. Marina tokoa akia zany ry Zina a! Eii! Zina koa ve dia matanjaka noho za? Ndry aza miferotraina be foana rehefa ny EPS any am-pianarana fa tsy mazaka kotrana ko! Ee, tsy ilaozanareo mifanebaka am-pitoerana eo fa samy manana ny maha izy azy re nareo e! Nefa tena betsaka koa ny zavatra itovizana. Tjo! Iza koa no mitovy amin'io? Asa! Mety le ragidro any Tsimbazaza angamba ry Nina mitovy amiko a! Humm! Dia ahoana izany ry Neny ilay laoka fa mody mamadi-dresaka eo fotsiny nareo a! Ka aiza ary no hahita laoka hovidiana amin'izao e? Ery amin'ny bar ery misy akoho sy saosisiko dia atikeno. Andro alina ianao no hivoaka any dia amin'izay koa hiditra bar? Eii! Za angaha hiditra bar fa hividy saky atao laoka fotsiny e! Ndao ry Neny mba hiaraka a! Manahirana mihitsy ianao ity ka! 500 ihany koa ny aty fa tsy misy vola. Tch! Izany ve tsy katilesy ny azon'izany? Miala amin'ny ovy ve rangahy dia miditra ovy ihany? Mahazo masikita roa mantsy izany ry Neny a! Eto Ivarotra dia telo 500 e! Tch! Jereo tsara fa saucisse izao moa vidian'i Neny ho anah ô! Ndao fa tsy. Eh! Ay! Raha tsy nisy ahy ndry dia lasa tany. Ndry ki manaitra a! Ka ndry ohatran'ny olona lasa vinany be izany mandeha ko. Za izay figagan'ny olona mihitsy mikikika miantso an-dry ko, ndry tsy maheno mihitsy. Hum! Inona izao mampiasa saina an-dry eo? Hum! Tena fa tsy ny lamba be maloto hosasantsika avy eo. Eshi! Io ve resaka tsisy dikany e! Lamba kely ny ao fa tsy be izany. Izany avy ve nama dia hitenenana azy ireo ety an-dalana. Zao, andao hanao course dia izay tonga voalohany. Shii! Ny harerahana aza ohatran'ny inona ko. Andao rangaha! Izay resy manasa vilia rariva. Andao! Aleo fa sasako e! Izay mandresy mandoatra vary izao. Dia ny ahy ataoko bobaka be ko. Ataovy fa courgette be laoka ao. Tsia, tsy raikitra. Hiverenako mihitsy fa tsy clé izany a! Tena ohatry ny hanambady cuisinier mihitsy aho rehefa lehibe fa tsy lasa ity laoka isan'andro ity ka. Izany ve no hitandrifa vahaolana? Koa raha ndry mihitsy no manao cuisinière moa maninona? Tjo! Première dame izao vehivavy izao an! Première dame izany ange ramatoa ity vadina filoha e! Eny moa ko! Izy indrindra! Dia ny filoha izany ny cuisinier sa? Oay marina! Andraso aloha! Aleo alamiko tsara fa mifandiso izany! Aha, tsisy hoe! Aa, ok kosa aloha e! Disodiso kely tsy mamory kosa rangaha! Neny re ny première dame a! Ahay, dia izao, ny ataoko praiminisitra. Aha, za toko mpanohitra. Aa, tsy mety kosa akia izany a! Hum, dia izay fika anareo eo fa ahongako ny vadin-dry dia za lasa filoha avy eo. Hum, tsy ekeko izany a! Miady kosa raha izany a! Eh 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 eh, le courgette eritreretina fa toa tezitra. Eny marina, hay moa mbola tsy tena iziko. Fa aza manao antoko mpanohatra kosa ndry a! Aa ao a, rehefa zay dia zay. Aa! Fa aiza ihany ary Neny? Sao mbola tsy tonga ihany? Miandry azy nefa ny laoka. Lany eto ihany ity charbon ity. Chut! Tonga rangahy dia aleo vonoina ny afo a! Laoka masaka no vidiana avy eo. Chut! Ndry koa sahala ny nasian'ny sasany tamin'ny laoka masaka. Tsy misy ohatran'ny karakaraina ato an-trano ihany akia a! Tsy voatery azo antoka avokoa ny eny rehetra eny. Keyy! Izany ve ho hita ho eritreretina fa asiana aloha e! Sitrany ahay saosisiko! Tsika ange ry Hasina mila miafy e! Ny sakafontsika, ny écolage-ndry, ny firehako sy ny pitsopitsony rehetra tsy maintsy atao mahampy amin'ny karaman'i Neny. Soa aza mba tsy manofa tranoko. Mafy nge ki mahazo an'i Neny e! Jereo izy rehefa misy assalle ireny na andro fety ka misy fanampin'asa any dia lasa foana izy. Mahia mihitsy Neny. Eny e! Tena miasa be aloha Neny e! F'izaho koa nge akia efa leo be an'ilay laoka ratsy ny vavako indraindray dia mitady matsirotsiro e! Rahoviana ary tsika vao hiasa dia hiala amin'izao fahantrana izao? Hum! Aza maika ny amin'izany ry fa menara aloha tsara. Miankina amin'izany ihany ny mampiala ny fahantrana. Be dia be aza ny olona tsy nianatra nefa lasa mpanankarena be ko. Ny olona izany ko. Sady vitsy koa izany fa tsy be dia be an-dry izany e. Tsy tokony hitehatra amin'izany fa aleo miezaka foana. Ka ny ezaka akia be dia be fa ny fomba azo atao a! Ny tanjona dia hoe tafita dia izay. Izay ihany. Raha ho any Analakely ve izao ndry dia tsy aleo mandeha bus toy izay handeha tongotra? Samy tonga any izao ihany ko nahoana no handrera-tena? Mila fetsy dia tsy maty antoka e! Tsy hoe fetsy fa mahay mampiasa ny eo an-tanana akia! Raha misy atao frais dia mandeha bus, raha tsy misy ve tsy handeha tongotra? Mampiresaka receveur retsy ah! Hum, dia ho fetsen'ny receveur avy eo? Fetseny amin'inona? Ao anaty bus ihany nga no fantatro fa midina eo aho dia samy miala ry zanako hoy mon père! Ary izany hidiran-doza amin'ity hafetsen-dry ity no aza hitako. Tsy azoko. Eh, aleo izany ho any ka. Hay! Azoko. Milay kosa hoa ilay manana kambana e. Misaotra anao aho Tompo ô. Milay satria misy lasa sorona amin'ny hadalan-dry. Ehe. Aleo marina izany hoa ny fandria koa izany. Ndry! Fa maninona no asaritaka ohatran'ity reto lamba ry Zina a? Ka tsy hitako ange ry Neny ny tablier-ko e! Tara eto ihany aho. Fa ho aiza eo izay fa tsy eo ihany e! Izay ilay efa lazaiko hoe hariva dia omanina ny entana hoentina any ampitso fa tsy handeha vao hifampitady. Ka efa nataoko teo e! Efa izany foana ny fataoko fa tsy haiko. Tena efa navoakako teto mihitsy izay. Nefa ireo izao ny akanjo hanaovako fa izy ihany no tsy hita hoe nankaiza. Ee, very tadidy ianao izany. Aa, tsy very tadidy izany aho e! Dia inona ary izany e? Andraso e! Ha! Io ary hoa! Misy inona? Lasa niasina ry Neny a! Izy no lasa nianatra any am-pianaranay any. Lasa ny ahoana koa e? Ka hitako! Ny kitapoko tsy eo. Kitapony ity. Jereo fa misy taratasy kely napetrany ito. Ao e! Hum. Zina ô, aleo mba mifamadika kely isika anio fotsiny fa tena histo-geo be adiny telo zahay, tena tsy vitako. Androany fotsiny akia fa aza matahotra ndry a! Merci beaucoup an! Courage ndry! Hum! Ndry kaky ô! Fa lasa adala angaha iny zaza iny? Tena efa mba sangy ratsy kosa izao ry neny ka! Izay izao misy interro malagasy dia ahoana? Inona no soratan'iny any? Dia ahoana ny naotiko? Andana re tonga dia makany fa mety mbola tratranao izy a! Dia hifanala baraka any. Legend Max mora be! 30 400 ariary fotsiny dia mifandray maharitra amin'ireo akaiky anao ianao. Efa misy cadeau tolotra mora hohanina, ampiasainao eo no eo hatramin'ny 30 jona. Fa tongava haingana eny amin'ny Telma Shop sy ireo mpanjara Telma rehetra mividy ilay ianao. Telma, safidiko maitso malagasy. Il est 18 heures 15. Ka ny zanakareo azo mora fona zany rehefa hoe zay no ataony. Za koa ange tsy mbo naiky maika fa raha tsy zany. Mandeha any ne miasa e! Aleo zany zany tsy mianatra aloha zao ko. Aa dia tsy araka lesona iny zaza iny fa maninona ary raha mba misolo azy ihany tokoa ianao e! Dain kosa! Dia za zany no hanao sorona amin'ny histo-geo be any adiny telo? Hum! Mahazo amiko iny raha tonga eo. Ee ee tsy miadiady izany an! Andraso fa bedesiko mafy izy rehefa tonga eo rahariva. Zay, lasa e! Endre tsara ny zanako a! Hendry foana moa e! Mazotoa neny. Prime be iny androany iny a! Hay ndry fa ato. Tonga ny mpisoloky. Andray! Mba lalao kely ky iny fandria koa izany e! Lalao kely? Hum! Fa lalaovin-dry kely mihitsy izany ny fianarana izay antoko ny hoaviko! Ehe! Moramora aloha fa inona ary ity e? Mitreraka tsy. Fa tezitra ve izany dry e? Mbola any anio ihany aho e! Hum! Ahoana izany izao naotiko malagasy any? Ka. Ka inona e? Ino mihitsy izao no. Tokony mba niteny koa nge ndry hoe dia aiza izay izao e! Tena olona tsy mieritreritra tsy. Tena efa nieritreritra be ary aho fa adiny roa tsy hitako izay nosoratanako. Ary ny anay tany nanao ahoana? Asa! Humm! Merci Razoky an! Voadikan-dry tsara daholo kosa ny lesona gazety be a! Jess! Dia lesona amin'ny baiboly mihitsy aza moa fa tsy vitan'ny gazetiko. Ouh eh! Avia mihitsy aloha ndry atao câlin be, avia, avia. Miala tany fa tsy. Eii! Hein! Fa hono hoa, iza tokoa aloha ilay bandy bôgôsy kely mpiara-mianatra aminareo iny e? Ary tara amin-dry mihitsy izy raha ny fahitako azy an! Hum! Dia ahoana ny resahan-dry taminy? Tonga dia norohako! Inona? Andre kay ô! Afa-baraka tanteraka marina! Eii! Tsy misy an'izany re! Resaka be fotsiny izay. Za aza sahirana mihitsy ko. Dia ahoana? Tantarao e! Za tsy hitantara. Hum! Dia rovitiko any izany io lesona baiboly be andriana dikako io ko. Naotiko aza efa zéro izany. Aie! Ahoatra fa tantaraiko e! Haingana ary e! Hum! Hum! Tairo aloha rangaha hazavao ity lesona ity dia raha alina tantaraiko a! Amin'izay koa azon-dry nofy tsara. Mbay tany andehanako fa ratsy toetra tsy. Avia ary e! Zina a! He! Dia ho ahy izany ity zavatra nomeny ity a! An? Zavatra inona akia? Hum! Liana be rahavavy an! Mipetraha ary aloha fa tantaraiko e! Neny ô! Andeha za fa ohatray. Efa iny iny mbola matory e! Alaivo ao anaty baiboly ao ny rakitrareo kia, za toa tsy lasa angamba ko. Fa angaha marary Neny? Aa, reradreraka fotsiny aho kia. Ka sao dia tokony hijanona aza ndray aminay e! Aa, mandehana mivavaka fa hijanona ahoana e! Efa hitsangana eto aho izao. Ela be razoky fa mbola nanao inona? Ka Neny ange hono reraka ka sao dia tokony hijanona aza handray amintsika e! Ndry ny hijanona sa za? Kay letia e! Maninona raha miara-mijanona zany? Tsy misy an'izany fa mandehana mivavaka daholo e! Jereo azy Neny fa mamay be ko! Marary mihitsy Neny ka! Mandehana azy na mivavaka fa za hanao raharaha sy hijerijery an'i Neny eto. Shii, za tsy handeha ka. Dia ndry izany no efa handeha a! Ka fa angaha tsy mety raha miara-mijanona e? Humm, tsy vitako irery ny raharaha ato ko. Mikarakara sakafo ange sisa no atao e! Ka. Humm, ndry koa izany tsy azoko ka. Nda ndry mivavaka. Za koa ary kamo fa ela be aho izao vao mirava androany satria misy an'io fanokanana mpandray io ko. Humm, Misy devoly mihitsy ndry ity. Mijanona daholo izany ko. Zay ahay. Hum, dia hisolo akanjo aho izany dia hiverina hibonoka kely aloha ko. Inona? Ny raharaha ataoko hibonoka hibonoka. Shh. Fa angaha tsy hoe mahandro sakafo fotsiny indray sisa ny raharaha e? Izany ve dia tsy vitan-dry irery? Za mijerijery an'i Neny eto. Miara-midabodaboka aminy. Kony moa Neny ô? Ianao ity ka! Na ataoko ihany ny tsy hihomehy. Hitan-dry izany fa vao eto aho dia falifaly Neny e! Aleo aloha izaho hisolo akanjo ka! Andeha hisolo akanjo koa aloha ary Neny a! Akanjo ba, ba kiraro, hum, termosy. Inona koa moa? Hum, ato daholo kosa angamba e. Ary aleo handeha haingana fa efa tsy mahita ho raisinao izay kialasina. Mba ela akia nareo ka! Tsy maty ny marary raha ohatran'izany foana. Humm aza dia miteniteny foana akia a! Efa nanao izay heriko mihitsy aho za fa angaha heverin-dry fa moramora ny nangoriny nanentana ny ilaina tany? Raha ndry aza ve ny tany tsy hadino daholo ny antsasaky ny zavatra tokony ho entina? Humm aza laozan-dry manambanimbany ahy eo fa ty ny taratasy nomen'ny dokotera teo, maika daholo ireny. Ireny ny fanafody. Oay k'izany izy e! Toa bobaka be. Hum! Hatrao ambadika ary mbola izy fa sao ndry mihevitra a! Ndry kaky ô! Dia ahoana ity ry Hasina? Za koa aza mba kiviko. Fa ohatr'inona ilay vola notenenin'i Neny hoe tahiriny tao izany? 200 ity. Hay kosa! Izany ve dia tsy ho ampy? Asako! Iza no mahalala izay vidin'ireto? Ka tsy misy mahalala eto fa eto aty ny vola ijerevako azy any amin'ny pharmacie. Ndry ity toa mihazohazo fotsiny tsy hay hoe poteau maty jiro sa inona. Ty ary e! Dia tandremo ny vola an! Sao misy latsaka na diso kaonty. Izaho any amin'i Neny. E! Mbola tsy azo idirana any. Zay aza teo vao roaka be ko. Ohatran'ireny mpiandry mpandroaka devoly ireny nanaovan'ilay mpamafa trano ireny anay tao. Izany ve? Ka andao ary hiaraka ho any amin'ny pharmacie izany e! Avec ty sakaosy be ty ndry amin'io? Ka ary ny eto ary ve ty? Ao fa lolohaviko ity dia izay. Andao ary izany. Ouf! Enfin! Tonga tao an-trano malalaka tsika. Hum! Dia tsy mba amboarina akory ve ny fandriana hidabohana iny fa dia ny tenany ihany no fantany. Izay indray ki nareo ilay miteny foana ka! Hatrany amin'ny hopitaly efa mahamenatr'olona mihitsy. Manao ohatran'ireny zazakely ireny ve rangahy ny olona nefa dia kamban'izao ihany. Ie, mahamenatr'olona mihitsy ny nataon-dry. Rehefa tsy te ho entina toy ny zazakely dia mahalala ny tokony hatao e! Ha! Oadray! Fa iza moa ndry no hitondra ahy? Hum! Ka eto tsara aza ny tenan-dry rehefa tsy tiana ho entiko e! Kambana amiko dia entiko toy ny tenako. Hum! Sahala ny tampon-dry raha izany. Samia manana ny fiainany fa tsy. Fa inona ihany izany e? Zina ihany io ry Neny a! Halako mihitsy ny nanova ny ahy tany amin'ny hopitaly izay a! Hisy kanjony ry Neny tadiaviny eraky ny hopitaly isaky ny mihetsika fa lozan'ny misaredala miaraka amin'ireny dokotera kely ireny a! Tsy mahalala ny fahasahiranan'olona mihitsy. Rehefa irahana adiny zato any nefa aina no vonjena. Humm! Ndry mihitsy ny saro-piaro sa mialona? Tsy haiko! Efa hoe za no miandry an'i Neny fa ndry no mivezivezy mividy fanafody sy mikarakara sakafo dia tsy manaiky mihitsy ndry fa izay metimety amin-dry foana ihany ny ataon-dry. Eii ok re zay a, efa vita izany. Misaotra be da be anareo roa vavy fa sahirana tamiko ery nareo. Ny fianaranareo tapa-kerinandro, zay izao vao tena loza. Humm neny koa. Voahenjika foana re izany fa ny fahasalaman'i Neny no zava-dehibe a! Ndao ry Hasina hanasa an'ireo lamba maloto ireo fa tena mahakamo mijery azy a! Kay kosa lety e! Fa reo ve maika e? Ndao ary ndry mandany trano sy miantsena dia mahandro sakafo fa ataoko ireo e! Misy maika entina mianatra amin'ny latsinainy ireo. Shh! Tsy mety mihitsy ve raha mba ohatra hoe. Ohatra hoe? Makaina aloha ko! Rahampitso izany atao. Zavatra tokony ho vitan'io aza andrasana rahampitso Rafotsy fa ndao a! Ka Rafotsy ange ry Malala amin'ny maha Rafotsy azy dia reraka e! Aleo kosa mba haka aina izy ry Zina fa reraka kosa ange e! Teny ho ahy ry Neny. Ry Zina itony angamba robot-ko. Ka mitovizika be ilay raharahako. Ataovy izay vitanao dia rahampitso izy manao e! Hum! Neny mampianta an'io foana. Tsy mampianta fa vizaka ho ahy e! Na ianao aza izao tena vizaka fa mbola be kiry ihany an! Hum! Aleo aho hiantsena dia sady mahandro sakafo no mandamin-trano e! Rahampitso izany tsika miara-manasa lamba. Ok izany e! Dia mba hitondray goûter ihany fa tena noana a! Aiza ny vola? Odry, any amin-driko. Inona? Ataoko ity ndry no mitantam-bola hatrany amin'ny hopitaly? Za sahala amin'ireny zazakely tsy mahalala vola ireny amin-dry. Famerim-bola 200 ary ve ki takiana sy anafarana ahy? Ka tsy mahay mitantana tsinona ka. Dia tantano irery ihany ary e! Mihinana izany no fantatro. Ah, tsy hainao marina. Ie e! Tsy haiko na mody. Mody inona? Ok izay hoa! Fa tsy mety ve raha tsy mifandrangitra e? Zina ihany io ko. Izaho foana moa io e! Lasa fa tsy. Hum! Le tsakitsaky rafotsy a! Any ny katsaka e! Olesa ô coco! Ha! Tena miaiky anareo reto aho marina. Tena marina e! Ary ohatran'ny elaela angaha aho tsy nahatazana an'ilay gitaran'i Zina e! Fa lasa aiza? Sa nampindramin'olona indray? Zina a! Hay mianatra nareo roa ato? Fa ahoana ry Neny? Ka gaga fotsiny aho hoe lasa aiza ary ilay gitara? Nampindramin'ny olona indray angamba dia any firy andro, firy volana? Nga vitan'ny nampindramina ry Neny a! Efa lasan'ny tompony mihitsy. Fa lasan'ny tompony ahoana e? Nisy nangalatra? Tamin'ny fomba ahoana? Neny koa izany e! Mpangalatra ve ho tompony e? Ka inona ary? Izany no fiteny rehefa lasan'ny mpangalatra ko. Efa nivadika vola re a! Efa navadiky ny manam-pahaizana. Fa inona izany ry Zina a? Ianao dia tsy mamaly nefa tsy misy azoko izay lazain'i Hasina. Ka efa izany ko. Namidiko ilay izy. Fa ianao ve adala e? Hatramin'ny oviana no mivaro-pananana? Tsy mety izany an! Tena fady! Fa inona no nilanao vola? Dia maninona raha niteny tamiko fa tsy ny entana ato an-trano no avoaka? Dia aiza izany izao izay vola dia namidy ohatrinona? Namidiko efa trara ilay izy ry Neny a! Dia ny vola lany nanampiana ilay vola tany amin'ny hopitaly, ilay tamin'ny neny narary tany. Hay, maty aho sombinaiko, handray. Tsy ampy intsony ny vola taty dia tsy maintsy nanao an'izay aho. Fantatro hoe tsy fomba mivaro-pananana ato an-trano saingy ambony noho izany kosa ny aina e! Tsy niera tamin'i Neny aho satria sao tsy hanaiky Neny. Hum! Adala ange io ry Neny e! Zavatra nividiana ohatrinona dia namidy efatr'alina fotsiny, tena hoe beka! Aza miteny an'izany ianao a! Tena mifona asiana ao fa hanangony Neny dia soloiko iny. Izany an? Aa! Neny koa tsy maninona re izany a! Saika ny radio ange ry Neny no namidiny e! Fa za tsy nanaikiko! Ie! Tsy nanaiky ndry nefa tsy manome vahaolana fa kianina daholo izay ataoko. Ka efa hoe fady, fady ny mivarotra entana dia fady. Dia avelao faty ny marary izany? Raha radio na gitara no atao sorona ho an'ny aina dia mafy be amin-dry ve? Efa nanome vahaolana fa ndry mihitsy no tsy azoko. Tsy niteny aho hoe avela ho faty ny marary sanatria a! Fa mindrana hoa! Fa efa ny gitara dia efa zay zany ko! Soa fa tsy ahy le izy aloha e! Hum! Mindrana hono. Koa raha nindramin-dry? Mampirisika fotsiny fa tsy sahy akory. Io indray nareo roa vavy an! Zina ihany io ko! Ndry mihitsy no tsy mba malahelo azy fa izy efa manao sorona ny fananany indray no mbola latsalatsaina ao. Misaotra Zina a! Zaza tena manan-tsaina ianao. Humm! Zay moa zany tsy misaina ko. Tsy niteny an'izany aho ry Hasina a! Fa ianao aza dia manabatibaty fa mahakamo. Aleoko mangina e! Efa nampiresaka an'ireny dokotera ireny aho fa za indray no tabatabainiko inona. Io ne hoa samy vahaolana fa jerena tsara izay tsy mamono antoka e! Tsy voatery hanao sorona ny zavatra tiany foana fa mila fetsy. Averiko foana izay. Fa za moa raha manao an'izany dia moral be nasesiky ny sasany. Neny ô! Neny moa namako ô! Hum, misy zavatra tianao angatahana indray izay an! Tonga dia arak'i Neny. Tsy misy vola ange izao ry Hasina e! Neny koa izany tsy. Fa inona anefa izany e? Humm. Telephone. An? Fa ataonao inona kosa izany? Ilaiko. Ny ankizy manana daholo. Zazakely dimy taona aza manana. Ry zareo izany e! Zavatra tsy mahasoa rehetra re. Tsy mahasoa anareo kosa ahoana ry Neny fa nareo kosa tonga dia mitsaratsara fotsiny a! Ka io ary ny ahy aloha ampiasaina raha tena mila ianao e! Ko raha tsy avy any ambanivohitra ko, ngamba dia ataon'ny ankizy fimehezana. Dry, fa angaha tsy telephone io ka? Za zany avy any ambanivohitra? Ka neny efa tsy fidiny ko. Iza tsony koa ny hampiasa telephone foza be ohatran'izao, ko raha tsy taxi phone ko. Eh, mahita lazaina foana. Ka ireny hafa ireny ve ohatrinona e? Mety hoe amin'le 600 mille fotsiny vidiny irery neny dia efa mety a. 600 mille fotsiny? Aza dia miadaladala ry Hasina a. Izany koa ve dia. Sao dia heverina fa hikarama ho an'ny telephone aza. Nenareo koa tsy mba azon-javatra mihitsy ve rangahy? Taiza? Oviana? Oviana ianao no tsy nahazo? Fa rendrarendra rehetra kosa ity tsy ekeko ka! Kay! Tsy mba hitovy amin'ny zana-bahoaka mihitsy izany ny olona ko! Hasina a! Aza dia mampiteniteny foana hoa ianao, efa tena miezaka aho manao izay hampitovy anareo amin'ny olona, fa misy kosa tsy takatra e! Eshi! Tady vola izany rehefa tsy hanome neny. Tady vola ho aiza ianao? Asa! Dia miteny anao aho izay ry Hasina a! Inona ny anareo e? Efa sady tsy hividy mbola miteniteny foana ihany. Amboary kely ny fomba famalianao ahy a! Tsy misy antony izany fa tsy izany no anitaranao hevitra eo e! Dia miteny aho izay a! Ary lasa dia jereo ilay laoka. F'inona hoa mampilongilongy an'i Hasina e? Efa hatry ny omaly. Ny hadalany. Hum, dongy zavatra indray izay. Tsy misy idiran-dry izany e! Izay mahasoa an-dry atao. Edrey! Fa hitan-dry tsy soa angaha izao ka? Hum? Asa! Isaky ny mandeha dia i Hasina. I Hasina izao foana ny atao resaka. Ohatray! F'ino ty mahazo an-dry e? Taiza koa no hoe isak'izay mandeha fa za dia manao filaza masaka eo. Hividianana telephone zao hono izy e! Zavatra iray hetsy mahery. Ha! Fa lasa adala angaha? Aleo hilongilongy eo na hatramin'ny herintaona aza ry Neny a! Hum! Tsy ndry nge ny angatahako e! Tsy hitako mihitsy izay hakandry lagy amin'izany. Ndry izao maka lagy eo ko! Za kosa aloha ry neny tsy manaiky an'izany a! Ie e! Dia miara-hividanina rehefa tsy manaiky ndry ko! Hum, ka za koa mbola tsy mila an'izany e! Dia rehefa tsy mila ndry dia aleo izany za no manana ko! Tsy misy an'izany! Sao indray neny midrokidroky io eo a! Han! Tsy maty akory raha tsy manana an'izany! Vola be mahavita ny écolage-ndry telo volana ko telephone a telephone! Ko izay angaha ampy telo volana izany intsony ny mianatra e! Andraso re aloha ry Hasina fa hividianana foana ianao a! Mbola tsy izao aloha e! Hum! Neny neny dia mampianta ratsy an'io foana! Ka mbola tsy izao ho avy ianao koa zato? Eny hoa e! Fa tsy hasina ve ry miresaka amin'ry lehilahy ry? Otry! Ary hafahafa ange izany fihetsik'ilay lehilahy izany e! Dia jereo koa fa niakatra eo amin'ilay moto ny aza. Tena alehako eo kosa io fa tsy mety izao ka! Dia mbola tsy hody ihany izany fa ho aiza? I Hasina! I Hasina! Fa ho aiza ndry? Zina! Midindry teny dia ndao mody. Hay! Ndao o! Aza sy tsy tondio ohatran'izany aho fa tsy inona ary ty. Ka ndao fotsiny e! Ao fa hitako ny lalana ga. Ie, miandry ny fanazavan-dry aho. Hum! Fanazavana ny amin'inona? Za kely ry Zina za tao andreny fa zany ho'a tsy zazakely e! Hanala-baraka aza! Ndry mihitsy no manala-bara-batana e! Inona ny isakorokoroan-dry amin'iny lehilahy iny, han? Hum! Fa fehezin-dry daholo mihitsy ve zany ny fiainako e! Tsy azoko mihitsy a! Vatana sy endrika mitovy izao ihany dia mbola ny ahy ihany no tian-dry ho entina fa tsy ny tenan-dry! Ô ry Hasina a! Raha mba fantatr'i Neny moa izao ataon-dry izao dia ahoana an? Asa angamba! Fa za maninona e? Asa! Sady olona efa manambady ange akia iny e! Angaha tsy fantatry-ndry izany? Fantatro izany ka! Fa ataoko inona moa ny vadiny? Tsy azoko! Hum! Vazivazio e! Tena tsy azoko mihitsy ndry ity ka! Ataon'ny olona fanalana andro fotsiny! Simba ange no avy-ndry raha maninomaninona eo e! Ary raha tratran'ny vadiny dia ho fatifaty foana vonoin'ny olona any! Calme, calme fa inona ary ity? Lasa lavitra be anie izany eritreritrin-dry izany e! Soyez toujours positive ranona a! Tsy misy an'izany fa samy mahay io. Sao ndry mihevitra fa za? Za hiasina dia hanaiky hiarakaraka fotsiny? Dia hanome ny tsy fanome? Mifanohitra amin'izany aza azoko izay ilaiko dia iny aho no tsy hita. Aza manandry fa tsy ataoko mahakasika ny zone protégée-ko akory ireny! Kivy aho. Asa e! Mihevitra ho fetsy noho ny lehilahy izany ndry io? Ie, azon-dry tsara ilay izy. Tsy mihevitra fa tena izay mihitsy. Tsika indray ry kala tsy mila manao sorona izany fa mimokondoha miasa a! Tsy mety izany e! Ajanony fotsiny dia izay. Alazako aminy ndry raha tsy manaiky ny teniko hoe ajanony! Dia sahan-dry ve? Ie. Dia sahan-dry ny hanome fahorian-tsaina an'i Neny efa tsy salama iny? Mihekely aina sy torana lava izy dia mbola ilazan-dry an'izany ihany? Hum! Dia asan-dry io ko! Za indray izany lazain-dry manome fahoriana azy fa ny ataon-dry tsy hitan-dry e! Ka ndry no mitady be takalaza amiko. Dia avy eo izy tsy maintsy hisendoatra dia harary ho torana eo. Nefa efa haiko tsara hoa ny mandamina ny ataoko. Tsy hanaiky ho lalaovin'ny lehilahy izany aho fa tsika manataka dia mitsoka. Hum, dia tandremo fotsiny hoa afangaron'ny olona tsika dia izany mahita loza. Iny indray kosa aloha no tsy hadisoako a. Tsy haiko ny mandamina an'iny. Tapaho ny volon-dry dia misy fiavahana tsika amin'izay. Ny ahy tsy fokiko. Jereo izany izy. Mbola ny voloko koa natao sorona fa ny ndry tsy fohy. Hay ndry fa tsy hanao an'izany mihitsy aho. Dia mifanjevo eto izany k'inona moa? Eny hoa e, tsy hiteny intsony aho. Afaka adidy aho. Eny re a! Afaka adidy izany ndriko. Dia kiala mur elah ty mandefa demande tamin'ny ity. Ao hoe mba jereny samy paoziny e. Oay. Neny. Toa tonga aloha be. Ary inona iny zavatra nafeninao iny? Dia varintsika ve izany kila forehitra be izany? Oay! Andraso aloha vetivety. Koa tsy efa ampango mangidy ny atsasany e? Shii, ao re fa ho anà ny ampango a! Ee, dia avia ianao aty. Eh, ty e! Tena hitan'i Neny ilay telefaonina. Shii, pety indray azahoako. Efa fantatry ny antsoin'i Neny ahy ko. Hay! Inona ity? An? Dia taiza? Neny koa izany. Hein, dia miteny anao ary Hasina an! Avereno any amin'ny tompony any io. Ka anà iny ko. Anao taiza? Taiza no nahita vola? An'ny namako io e. Lasa aterinao any izao dia izao io. Ka ilaiko be nge io ry Neny e! Ilaiko amin'ny fianarana. Efa noteneniko an'i Neny ary izany ko. Fianarana mampiana-dratsy ny anao izany. Andraso anontaniako any rahampitso fa mahakamo ahy mihitsy izany ka. Aa! Ok izao fa tsy efa hoe ilaina fotsiny dia izay. Ndry aloha ry Hasina a! Eny iny efa tonga. Maninona i Hasina? Tsy maninona ka. Inona ilay nampiaviavy anao teo e? Tsy misy inona fa sangisangy re izany e! Ataoko mena ny fatiny ndry rehefa avy eo. Andao isika sy ianao izao dia izao aho hanatitra an'iny zavatr'olona iny ry Hasina. Eh! Ie, iny mihitsy ilay izy. Ilay inona e? Efa tsikombakombanareo izany izao? Aa! Za aza saika nidiran'androko. Lazain'ilay lehilahy iny fa hiasina aho dia izaho no redroitiny dia nivaliako koa dia nanao taim-bava be izy. Atero any ihany ny zavany ry neny dia rahony kely ihany hoe ametrahako plainte hoe sady lazaiko amin'ny vadinao ah! Lehilahy mitapitsy. Fa resaka inona izany e? Ka hiasina ry neny. Eto aty fotsiny ity averiko any dia vita. Mipetraha ianao aloha dia hazavao izany resaka izany sao mifandiso ka hanala baraka ahy. Ka. Hazavao hoa. Miandry anao aho ry Hasina a! Zina! Ianao koa mahafanta-javatra a! Tsy ilaozanareo mifampijerijery eo fotsiny. Neny a! Eto aty ateriko ity fa hitako ny tompony. Aa! Tsy misy miala eto raha tsy mazava amiko ny resaka plainte sy ny sisa niteniteneninareo teo sy nampiakatrakatra anao tamin'ny hasina teo. Efa hoe tsy misy sina fa aterina fotsiny le telephone. Ô rankizy a! Aza dia manaotao foana re nareo marina. Efa tena miezaka manao izay mety aho. Manome izay ilainareo fa mbola misy tsy efako dia aza dia terena re a! Eny re ry Neny a! Mitonena iny fa zavatra tsy misy inona anie izany e! Akao ranao ry Hasina ho sotroin'i Neny a! Aza mananareo fa tsy maintsy tafitako na hamoizako ny aiko aza e! Mba eny re! Eny hoa fa aza mitomany Neny! Neny koa o! Fa maninona Neny ry Zina? Toa tsy mahazo aina ange izany e! Oay! Sarotra Neny! Maty aho Jesosy ô! Koseho ny tongony ry Hasina fa aza laozan-dry manampy maso eo fotsiny ah! Fa maninona? Ndry ihany no mahatonga an'izao, maditra velona tsy. Ndry ihany no petsapetsa nataoko, zavatra tokony voaregleko olona tsy mahatam-bava tsy. Aa! Neny! Tsy tena neny atao fa ndry ve mariky diso e! Ka tsy diso mihitsy ange aho raha atao ny compte e! Aa! Aleo haka ilay afokasika iny aloha fa tena tsy miteny ity ka. Ndraso ary aloha e! Tohizo ny fikosehàn-dry ny tongony sy ny tanany fa aza laozana manamari-tena eo fotsiny. Ary izaho indray ny eto e! Tena lasa niova be nge neny izany e! Niova be ahoana retsy? Ny fahasalaman'ny neniko. Lasa nihanahia sy nihamainty izany. Eii, reraka fotsiny re aho e! Henjankenjana ny asa tato ho ato. Fa tsara mijery dokotera ihany neny ka! Edrey e! Efa hoe tsy maninona aho hafa ianao koa ity e! Ka tena tsapako ny hanarefo neniko. Aza manary i sombinaiko ô! Ary ny fianaranareo manao ahoana? Milamina ka! Efa hanao examen final izay. Tsy misy olana mihitsy re a! Ndry kosa aloha araka ny efa nahalalana hatramin'izay dia tsy mivoaka ny telo voalohany e! Tohizo anaka, ilofosy tsara. Za tsy maintsy hanao izay fara-heriko hampianatra anareo hatramin'izay farany lavitra. Anjaranareo kosa ny miezaka sy mitondra tena tsara. Eny akia neny kely a! Misaotra be dia be. Fa na izany aza aza dia mamono tena ka! Izay asa tokony vita ihany atao. Ajanony izay tsy araky ny aina. Ty souple souple amin'ny asa alina ity. Aa, sitrany ay io ko. Ny vola tsy hangidy raoviana ange hono e. Dia ny misy aina dia atahoko. Eshi, ka hanaraina amin'ny sitran'ny aina eo ko. Sitran'ny aina hoe. Ianao ty koa ka. Aa, andao hiantsena fa tonga eo indray hiasana dia himenomenona tsy misy farany eo vao tara kely ny sakafo. Ndao tokoa ary e. Dry, toa kivikivy be fa ahoana? Nanao ahoana ny tany? Hum, tena reraka be ary Neny a. Angaha sarotra be ka? Sarotra ve moa shii. Tsy hoe sarotra fa reraka be ny saiko sady noana be koa aho izany ka. Hay, andraso fa misy lasopy namboariko ao e. Ty e, ohatra e. Angaha tena KO mihitsy no mivalapatra be ohatr'ity? Ka efa hoe izany ko. Sady marary be koa ny lohako ry neny ka. Dia ahoana ary izany? Ano aloha ity hanina ity mba hampody aina dia matoritory avy eo e. Maninona ry neny raha mba tsy mandeha aho rahampitso a? Maninona? Tsy mandeha ahoana fa aza adaladala eo e! Dia tsy ho afaka BEPC indray nefa efa tsy afaka tamin'ny herintaona? Fanadinam-panjakana ange io ry Hasina e! Ka marary nge ahy e! Sady amin'izao valan'aretina izao nga tsy heverin'i Neny fa vao mafampana kely sy malemilemy dia aterin'ny chef de centre any amin'ny hopitaly any lazainy fa corona. Eisy, tsy misy an'izany fa aza maniry loza eo e! Minana anti-grippe, avy eo dia miafana. Mitohy ny fanadinana rahampitso. Ny andron'i Neny koa izany dia terena fotsiny. Ka tsy maintsy ka! Ka chuu! Fa manina anefa raha zina no nalefa any e? Na maraina fotsiny aza dia ny hariva mandeha. Mba efa mahazoazo aina kely aho amin'izay. Aza mampiasa petsena eo ianao e! Eshi! Dia aleo izany ho torana sy hitsitra any ny zanakareo vao ho taitra nareo. Fa tena marary ve e? Toa tsapaiko tsy mahamay akory. Ko ny any anatiny any ary mandoro be ko. Foatany e! Aleo ary aloha resahana Zina e! Zay ahay. Zina a! Zina ô! Ahoana tompoko? Avia aloha vetivety e! Ho avy ô! Ahoana ry Neny? Ah, kala raha fotsy. Nanahoana ny tany? Toa tsy miramirana. Mipetraha aloha fa izany mihitsy no iantsoana anao e! Reraka be hono ny hasina sady mitady hanavy. Oh, izany ve? Hum, dia maninona raha mba ianao no misolo azy ihany rahampitso? Hum? Misolo azy ahoana? Ka hoe hanao ny examen-ko. Ohatray, aiza koa nisy an'izany ry Neny a? Izany koa ve dia mba hety? Inona izao no tsy mampety an'izany e? Angaha misy mahalala any hoe indrio fa tsy izy? Eny e, tsy misy fa ny eritreritra no tsy mandriko. Misandoka ange izany e! Eny e, fa amin'ny rariny kosa ange e, olona marary izy. Trii, aiza koa nisy ratsy amin'ny rariny izany fa tsy mety dia tsy mety e! Io indray Zina ilay hiana-kendry. Dia tian-dry izany ny tsy afaka a? Tsy hoe tiako fa tsy mety hoa izany. Ze rahampitso koa ve sisa dia tsy vita ndry? Ndry tsy miverina alakamisy. Humm. Rehefa tsy hanao zina dia aleo amin'ny herintaona indray aho zany no manalako. Vao maika lany vola eo raha marary any aho ampian'ilay histo geo be rahampitsoko. Ee, ny andriaka efa fitsoahana an'le matière-ko. Ka efa hainao koa fa tsy dia hain'i Zina io fa mba ampio izy e! Io indray ve no hamerena ny taona kosa e! Ka za nge ry neny seconde teo e! Angaha tadidiko intsony ny lesona troisième izany? Aza dia manao fialantsiny sombinaiko fa hainao io ah! Matoky ny fahaizanao aho! Fantatro tsara ianao! Zao ndry dia efa mijerijery lesona dia efa tafa io e! Dia efa mba any ihany ndry dia mba tonga dia mba vitavitao any koa ny hariva kony moa ô! Jereo moa Ao izany re fa e! manao fety kely tsika rehefa mivaly ny fanadinana a! Eny moa e! Atao sorona foana sina. Eii fitiavana ko izany fa ndry ko o! Mba vonoy kely aloha io radio fa misy resaka ataoko aminareo e! Neny kosa e! Aleo mba tapitra izany fa tiako be izany hira izany ka! Tsisy hoe rehefa vonoina dia vonoina, izay tsy tia an'izany ko! Raha mba hila vaniny. Ka izao e! Te hanao teny ierana aminareo roavavy aho satria zava-dehibe miankina amin'ny fiainantsika izy ity. Humm! Hoe ahoana izany ry Neny? Andeha hiasa any an-dafy aho, any Liban. Inona? Inona? Humm! Milay kosa izany a! Izany koa ve dia ilay e? Ka inona no tsy mampilay an'izany ko? Misy ohatr'izany aiza indray? Henoy aloha e! Misy namako mahafantatr'olona any amin'ilay agence mpandefa mpiasa any. Dia tena maika ilay izy ka izay no hakako hevitra. Izaho manko vonona. Miombon-kevitra aho. Ary Zina? Humm, laviko izany. Tsara tena tsara ange ny karama e! Asa toy io ataonay aty io ihany no atao any ka efa haiko tsara. Humm. Anontanio tsara ihany aloha ry neny fa any ve dia hisy zone franche a? Misy fitaka anie ireny fa tonga any ianao dia asa hafa mihitsy ny ataony e! Azo antoka tsara hoa! Maman'i Karen ilay namako be iny koa nge andeha e! Tsy misy atahorana mihitsy. Neny amin'ity fahasalaman'i Neny ity no tsy azoko antoka ka! Tsy hay izay hamafy ny asa any. Zina koa salama tsara aho e! Izany hoe misy dokotera fantatro aho le namako dia izay no manao visite ahy satria mety atahorana tokoa ny tsy fahafahako mandeha raha dokotera hafa no manao ny fizahana. Fa e, ze salama ange ahay e! Dia avelan'i Neny irery eto izany izay e? Shii! Zina koa sahala amin'ny zazakely. Za ry mianta be amin'i Neny ity mahasaraka ako. Hum! Ka ndry maika amin'ilay vola fotsiny. Ah ndray! Hitako. Dia ve ndry fa tsy malahelo aho izany e? Tena tsy mahafoy an'i Neny aho fa tsika tsinona mila mivoatra ko. Marina be izany tenin'i Hasina izany ry Zina a! Herintaona ihany aho aloha no any fa hita eo ny tohiny e! Tsy hoe mamela anareo irery aho sanatria fa ny hahatafita anareo no tanjoko e! Eii! Aleoko tsy tafita raha izany. Oadray! Io indray Zina! Hanangona fotsiny aho dia rehefa mahazo vola aho dia ahodina aty amintsika dia mijanona aho. Nareo kelikely eo dia hiditra any amin'ny université sy ny sisa, mila vola isika. Hum, vita foana izany ka. Mijanona eo amin'ny bac izay rehefa tsy araka. Izay indrindra. Tsy tiako hijanona eo amin'ny bac izany nareo fa hanohy foana. Ny fahendrenareo no takiako dia ny hilofosanareo amin'ny fianarana dia mivavaka tsy mitsahatra. Hum, dia efa izay izany ko. Matokia neny fa tanterahanay daholo izany. Efa niresaka tamin'i Bebe vao aho an! Izy no mba namantsika akaiky hatrizay teto, dia izy no karamaiko ho namana sy hanampy anareo roa ato. Izy moa iny mampalahelo iny koa sady tsy vady, tsy zanaka, tsy havana fa iny mpiasa tranon'olona iny, dia mba milamina kokoa izy ato e! Tsy atao mpiasa akory fa havana an! Hum! Tena mety izany ry Neny a! Milamina be. Rehefa ny roa moa no efa mahatapaka afaka hitsivalana aiza intsony aho e! Tsotra no an'i Neny. Mahasoa anareo izany sombinaiko a! Avia, avia aty fihiniko ny zanako, lehibe fanahiana keliko ity. Oh! Izaho koa tsy manaiky an'izany fa izahay koa fihinina fa tsy. Ambay ndry fa tsy. Ndry, ary toa manjetoka be ndry fa misy inona? Hum, ary avy nitomany mihitsy angaha? Niady tamin'i Rado indray e? Eshi, malahelo an'i Neny ako. Vao avy niresaka tamin'ny appel vidéo teo izahay fa ndry ela be ko. Izy maika hiasa. Hey! Za koa malahelo azy saingy atao ahoana e? Tsy efa mba tokony hijanona amin'izay ve izy rehefa vita iny contrat iny e? Efa misy ihany izay vola voaangona izay ko! Ny herintaona ity efa lasa telo taona! Eny hoa aky ko! Tena marina mihitsy izany! Efa mahavita varotra aty io vola io! Tsika efa manana ny fitaovana rehetra enti-miatrika ny fianarana! Ny trano efa nitarina azo ampanofaina ny any ambany ohatra ko! Ny fitaovana ato an-trano efa feno. Humm. Tsy haiko intsony izay hijanonan'i Neny any ka. Sady tena hitako tena lasa nahia Neny. Tsy ohatran'ilay izy taty tamin'ny taom-baovao iny. Izay ange hoa e. Eritrereto akia hoe misy aretina mikiky Neny a. Humm. Asa akia e. Fa angaha moa tsy maintsy mamita taona izy fa maninona raha resena lahatra hiala an'izao e? Tsy mety ko. Ko raha tsy asa tsy misy lalàna akia ko. Orinasa lehibe nge ny any e. Sady tsy any an-taninao ko maika ho very any. Dia miandry izany ko. Tsika aty toa tsy misy mahaory nefa neny izao aho no matin'ny asako. Tsy dia mafy ihany ilay asa raha oharina amin'ny taty raha ireny tantaraina ireny ka. Ny mpampiasa koa mahalala rariny. Tsotra. Fa na izany aza ka. Ee, mivavaka ho azy no ndeha ataontsika e. Sa ahoana hozy ndry? Ie, izay akia no tena marina. Bebe vao ô! Surprise! Oay! Neny! Ny zanako! Fa toa tonga tampotampoka be! Salama ve Neny? Andray ry Neny! Tonga tampoka fa misy zavatra jerentsika maika e! Izany? Ndana misolo akanjo haingana ko! Fa tsy azoko ange e! Andao fotsiny kia haingana ndry! Dia aza gaga fa misy olona avy any amin'ny ESACO a, hitondra antsika amin'ny fiara ao. Hay! Aa! Tena tsy azoko ry reto a! Odry! Fa maninona aty amin'ity tanàna tsara be ity tsika ry Neny? Eny hoa ry Neny. Tianareo ve ity? Oadray! Ahoana no tsy ho tianay? Villa be ne ity e! Vao tanana ny président aza hohanana ohatran'izao! Mbola misy iray jerentsika koa ary fa miala kely iray kilomètre eto. Dia mahaiza mitantam-bolo nareo an! Mila manodina, mampiasa, ampitombo dia mampiditra vao mandany an! Ary lanjaina tsy hihoatra ny miditra ny mivoaka. Ankafizo ny fiainana saingy fantaro foana hoe ny mahasoa aloha. Efa niaritra fahatrana isika fa ny hoavinareo sy ny taranakareo kosa tsy tokony hahita an'izany intsony. Raha hendry sy manan-tsaina nareo. F'inona daholo izany ry Neny a! Mampitaintaina be! Ndry koa izany! Anatra izany k'inona indray? Mifankatiava tsara e! Mifandefera. Indrindra ianao ry Hasina a! Mba meteza atoro! Tahin'i Jesoa nareo e! Aza adinoina ny mivavaka. Ie, dia neny koa tahin'i Jesoa. Hendry e ry Neny a! Za efa hendry be zao. Afaka efatra andro aho dia tsy maintsy miverina any fa mandra-paha dia hiaraka hiaina fotoana mamy be isika. Handeha any amin'izay toerana efa nofinofisinareo any amoron-dranomasina isika. Handeha fiaramanidina isika. Angaha? Ahoana? Ataovy sérieux? Eny ho'a. Ho aiza izany isika e? Any Sainte Marie. Sainte Marie. Efa fantatro. Tao amin'ilay nomaniko mihitsy. Lasa izao ary e! Oay e! Fa angaha tena tonga dia ho izy izao? Hijery ilay tanàna iray isika dia mody kely aloha maka an'izay kojakoja ilainareo. Rahariva no mandeha. Hum, tena tsy mahazava amiko ry Neny a! Za koa ary mba tsy mahazo. Andao fotsiny e! Tiako ange nareo zanako e! Oay! Tena nahafinaritra akia iny fotoana niarahana tamin'i Neny iny e! Eny hoa, nahita an'izay nitaingina roaplanina. Manoatra noho ireny zanaka praiminisitra ireny tsika marina ko! Hum, izany eo ihany fa nahoana ary Neny nandany vola be toy ireny e? Vola efa tokony nahavitana inona ve kia? Izay koa ndry! Mba miara-paly re fa tsy vola hahavitana zavatra Mba miara-paly re fa tsy vola hahavitana zavatra izao foana a! Eny e, marina aloha izay e! Fa tsy efa aman'hetsiny maro ve ireny e? Sa tapitrisa mihitsy? Eii! Mety nahazo loterie ngamba akia izy a! Izy efa iny tsy mety milaza ny nanontaniantsika iny ko! Za matoky fotsiny hoe vola madio ireny. Aza alefa lavitra ny sain-dry fa Neny ange iny e! Fantany ny ataony! Izay tokoa angaha? Oay, ary le baoritra noteneniny akia mba aiza? Eny marina e! Fa izy ange niteny hoe lasa roa andro aho vao sokafana iny e! Hey, dia aleo miandry izany ko! Misy antony izy matoa miteny an'izany ko! Eny ary e! Zina a! Avia nge ndry e! Ahoana akia? Ohatran'ny supprimer nge akia ny compte Facebook-n'i Neny e! Miantso koa aho fa tsy mety. Zay nge hoa le nolazaiko hoe misy zavatra hafahafa e! Izy tsy niantso akory hoe tonga any. Humm! Tena ohatran'ny mampanahy be tokoa izany ka! Humm! Ndao jerena amin'izay ilay baoritra. Andao tokoa. Aiza moa ilay izy? Andao fa aty e! Nodina ato an'efitra ato. Hum, aty e! Ao ampio ahy hisintona aty ato ambany latabatra ato fa tsy zakako ka! Ao ary e! Dry! Odry! Fa tsy ny telefaonina Neny aza ve ity eto ambony baoritra ity? Ie, izy mihitsy akia iny a! Ary ino ity valopy be ity? Vao e! Toa mangovitra be koa ndry ka! Eto aty hijerevako azy ka! Aa! Tsy misy azoko ireto ry Zina ka! Mangovitra koa aho. Toa ohatry ny taratasy avy any amin'ny dokotera. Sh! Aiza hoe fa ndry kosa izany e! Ka. Ah! Misy inona? Zina koa o! Misy inona hoa? Io, io misy valopy kely iray aloha sokafy e! Ii! Ah! Dia vakio fa mivoraka be ny lohako ka! Ndry koa izany manaitra ka! Soratry Neny ity. Vakio e! Ao ary e! Dia aza mananona ohatr'izao aloha ka! Ah, nareo sombin'ny aiko tiako sy fahasambarako. Mino aho fa salama nareo roa vavy. Neny kosa araka ireo taratasy asehoko anareo ireo dia tsy salama. Efa ela no nahazahoako ireo aretina ireo saingy nafeniko satria tiako nareo. Tsy tiako ny hiferotraina ny amiko. Sina sy hasina mifona Neny. Mifona aho fa tsy maintsy nanao izao zavatra izao mba hahatafita anareo. Aza sainina ny amiko fa izay no tanjoko sy fahasambarako. Mba vakio mafy moa ki ry Hasina fa miatseniko a! Humm, ty vakio indray ka! Midobodoboka be ny foko. Ao ary e! Marary aho. Ary tsy misy fanafana intsony satria aretin'ny voa tena ao anaty fahasarotana indrindra miampy aretin'ny taovam-pisefoana. Tsy tiako ho enta-mavesatra ho anareo roa aho e! Tsy tiako ho laniana amiko izay efa tsy antenaina ho sitrana intsony koa ireo volantsika voaangona, nisasarako amin'ny hoavinareo ireo. Vakio haingana akia! Aa! Tsy te hanohy intsony aho ry Hasina a! Ka na izaho koa aza fa mba tohizo ki ka! Aiza moa izy teo? Izao misy fikambanana. Nisy olona nanome soso-kevitra ahy. Hainareo angamba ny ady ataon'ireo firenena Ukraine sy Russie ireo. Efa tsy any Liban intsony aho izao. Notambazan'ny Rosiana volabe aho hanao viverin'aiko hamonoana ny fahavalony. Efa tsy misy antenaina intsony ihany ny fahavelomako ela dia naleoko nanao an'izay. Amin'ny fotoana handraisanareo ity taratasy ity dia tsy eto intsony aho. Efa rotiky ny baomba. Sy ny olona manodidina amin'izany. Neny a! Neny a! Fa misangisangy ve Neny ry Zina a! Endrey tsara, mifankatiava, mivavaha ho an'ny fanahiko, reo ny vola, io anaty baoritra io. Ao ihany koa ny taratasin'ny fananantsika rehetra. Efa nareo ireo trano be roa sy fiara nojerentsika tamin'iny. Misy adiresin'ny laharan'olona napetrako eo hikarakara ny amin'izany. Zay sombin'aiko fa veloma. Tsy zava-dehibe amiko ny aiko raha izay no sorona hahasambatra anareo amin'ny ho avy. Tena tia anareo. Lozako Neny a! Lozako e! Tahaka izay tsy navelako nankany ianao. Dia ireto ve izany ny fidiny ianao ry Neny malala? Ny fisianao eto anilanay re tena fahasambarana. Mifona Neny a! Ny antaratsiko no nampanentan-kevitra anao. Mifona. Ny faniriako hianatra tsy ho aiza. Mba hanao asaosao koa ny farotanao aina ry Neny a! Tsy zakako e! Tsy mba navelanao. izany akia no atao amin'ireo vola be ireo? Toa vola fotsiny io iray baoritra be io ko! Ny any amin'ny banky koa aza mbola hafa. Hum. Toa tsy te hikasika ireo vidin'ny ain'i Neny ireo akory kiaka a! Nefa moa izay aza no nanaovany sorona ny tenany mba hananantsika an'ireo ko! Koa raha ny hevitro a! Efa be izay nanaovan-dry sy Neny sorona ho ahy izay. Mbola isaorako sy ifonako amin-dry satria tena nahavita nareo. Ka anjarako indray no manome ho an'ny hafa. Dia aleo mitady lalana sy mpanohana dia manokatra akany ho an'ny kamboty sy ny reny mahantra. Na ho an'ny olona sahirana mihitsy e! Sa ahoana? Hum. Tsika anatin'izany sady manohy mianatra fa mitady olona tena mahatoky fotsiny ary hiasa amintsika ok. Ah, tena hevitra mety akia izany ah. Ho tsangambato ny ain'i Neny natao sorona. Tsy sorona intsony izao no ilaina fa vavolombelona hitsara ny hoavintsika hoe nampiantsika hasiny ve ny ain'i Neny mba hahatonga ny hoavintsika ho zina tokoa araka ny faniriany. Mahay mandaha-teny ki nareo ka. Tschess, aza mikirapaka fa za manomana ny kapara ndry refa lasa première dame ndry e! Hay tokoa moa! Misaotra mialoha. Fa tsy atoko mpanohatra moa? Hay tokoa moa ko! Eh! Ny hafatr'i Neny a! Tsy misy halatsaka. Mifankatiava hoy izy. Eny re Rafotsy fa vazivazy ny ahy. Mihaino finaritra ny tantara miaraka amin'ny Aigle d'Or Madagascar. Kolo FM nanolotra ho anao. Sorona. Tantara mitohy nosoratan'i Ditra. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa ary Soa Faniry. Nandray feo, Mino Tiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana.